tsara batompoko satria mo fisaonam-pirenena omaly nefa tsy nisy ny fandaharana niarana tamin'ny bet 261 etona dia manantanteraka ny ady tsy vita ny fianakaviam-be rehetra avy amin'ny bet 261 mitondra teny fampiononana ho an'ny namana sy ny sakaiza ny malagasy ary ny fianakavian'ny filo teo aloha Andriamatoa Didier Ratsiaka Ignace ary ihany koa ireo hafa maro izay namoy ny ainy nandritra ny fotoana iny tsy sasatra koa izahay manipy ny teny fanitanana ho antsika malagasy rehetra mba ahafahantsika misoroka ity aretina ity farak'izay malaky amin'ny fanajana ireo fepetra rehetra natao hiarovana amin'izany coronavirus izany. Iroso amin'ny fandaharana ry isika na dia tsy nisy aza ny fandaharana omaly alatsinainy dia natao ihany ny tirage na ny fisariana. Ny antony maro ianareo no ny lalao ka ireto ny valin'ny omaly alatsinainy izay nosariana ny anio atalata maraina teo ambany fanatreha-masony police des jeux. Omenantsika ny 450 dia ny raha ny lalao tamin'ny 120 ianao ny valiny tamin'izany dia ny 22 48 49 28 raha ny lalao tamin'ny ray ora 44 10 12 7 raha tamin'ny telo ora ianao nandray anjara 12 19 18 26 raha tamin'ny 10 ora kosa ny tapakily ianao dia ny 28 24 15 29 ireo fisariana ny 535 kosa ho an'izay lalao omaly alatsinainy ny valiny ho an'ireo dia 4 3 11 15 12 raha tamin'ny fito ianao ny lalao dia valiny tamin'izany dia 30 39 20 22 anio talata farany amin'ny volana martsa loto du patrimoine ny tiako ambara amin'izay ka ignotsika ho an'ny androany zany dia 22 millions 192 040 ariary. Bet 261 dia manolotra anao bango le fianakaviam-be andreo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet tsy fanao mividiny 2 arivo ariary dia ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidira karatra bango kikis tsy moramora ka sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary ny fitambaran'izany vola mety ho azonao tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny bango fa mety azonao hatramin'ny 4 tapisis ariary be zao manatona reo toeram-panjara bet 261 dia tsy fano tapakilanao fa miandranao reo tapakila mahazo bet 261 mahazo sambatra ery sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery iditra lalandalina amin'izay loto du patrimoine zay tsika miaraka amin'ny valiny any amin'ny tapany farany amin'ny fandaharana omenanareo eto izany saigny ankehitriny lo dia ndehantsika anaraka indray ny fandaharam-potoana amin'ny azakazy soavaly rapitso alarobia faraka amin'ny telopony volana martsa mariako tsara itona fa samihafa ny club course na ireo course en direct eny amin'ny toeram-panjara sy ireto menantsika ireto andao ary iaraka indraytsika iazakazaka en mars zay iady ny amboaran'ny Pro Paris Turf atelier mirefi 3 metatra izy io aokavy misy ny tady arahantsika ao amin'ny réunion 1 course 1 amin'ny 4 latsaka folo mitra eto Madagasikara manana mpandray anjara 90 isika raisitsika au base amin'izy ireo dia ny 1 Nicolas Bazir 4 Alexandre Brivard petraka eo amin'ny toerambelle chance sakosa ny 11 Lebele 2 Lokene ary ny 5 Gabriel Gelomini outsiders indray zao ny 6 Prat 9 Travers ary ny 14 BKR tsy naho kosa ireto telo reto ny azakazaka teo aloha dia mipetraka ao 2 lycée izy hatreto 16 Briand 15 Garcia ary ny 12 Buyer favori amin'ny tolotra ianao ary ny 4 Alexandre Brivard 11 Lebele ary ny 2 Lokene larina fa efatra Alexandre Brivard io no mahazo ny coup de cœur ary izy ihany koa nitarika ny quinte type-tsika arahany 1 ao afarany ao ny 11 toy izany 3 ary faranany 5
Flash 261 dia manolotra ho anao ny PMU Bet lalao azakadazovaly izay ahitanao ny tombony lehibe indrindra eto Madagasikara. Manomboka izao dia misokatra eto amin'ny Flash 261 ny M-Vol tsindro avy hatrany ary ny dièse 111 étoile 1 étoile 5 étoile 5 étoile 7 dièse dia aro avy hatrany ny tourmarque. Flash 261 miaraka amin'ny M-Vol. Flash 261 milalova n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Vita iny zay fifanatrehan'ny Barrière de Madagascar tamin'ny ekipany Niger. Tsy haiko ianareo mpilalao miresaka eto na afapoanareo hoe mivalana sa tsy na afapoanareo. Misy tamin'ireo mpilalao naka Niger, misy naka Barrière de Madagascar. Nisy ihany koa ireo zay nahazo ny maillot araka ny lalao zay nifanaovana tamin'ny Bet 261 teny amin'ny page Facebook teny arabaina ianareo izay nahavita ny pronostika tamin'ny score exact araka izany. Misy lalao ireto ho atolotra ho atsika anjaranareo ndray misafidy. Raha mpitso alarobia dia hifanarika indray ny Gillingham sy Wigan Athletic. Maka ny Gillingham AFC isika amin'izay fotoana izay. Ao amin'ny championnat d'Europe kosa latsaky ny iraky amby roapolo taona dia hifandona ny Iceland sy i France. Maka ny France isika amin'izay fotoana izay. 2.23 ny cote hoandreo lalao anankiroa reo ka anjaranareo no misafidy na anao paris simple na anao paris multiple. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 410 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisarihana. Renareo tsara mihoatra ny 410 miliara be zao no azo isaky ny fisarihana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisarihana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Sambatra izy. Sambatra ery. Mahazo sambatra ery. Araka ny devise ny Lotobet izay hoe le bonheur se trouve dans les chiffres. Ao anatin'io tarehimarika BDB io arakaraka mabetsaka ny tarehimarika anananao no avitanao zavatra eo amin'ny fiainana. Eny ary iroso isika iaraka amin'ireo police de jeu izay manatitra maso ety amin'ny casino Fomaloy Antaninarenina ary manao soni eo amin'ny rapport fataro tsara fa ny rapport dia afaka jerevanareo hatrany izany eny amin'ny page Facebook eny ary ihany koa afaka hatrehanareo ny fisariantsika ato amin'ny Bet 261. Andeha ary izaty izy iaraka isika ihany koa izany fisarian'ny Lotobet izany tsofinarany kosa ianareo zay lalao mba ahazo. Raha ny lalao ny 450 amin'ny raiky folo ianao dia nivalana tamin'izany 48 40 16 3 raha tamin'ny ray kosa 38 22 48 ary 5. Raha toka ny lalao tamin'ny telo ianao 42 5 7 31. Ireo voasarika tamin'ny 10 ora ariva kosa 37 29 47 ary 17. Omenanareo raha mpitso amin'ny fandarana toy izao ny amin'ny fidy nivalana 450 tamin'ny fito ora ariva. 5 ny 535 niaraka tamin'ireo androany dia ny 27 20 16 18 ary 4. Eto ampamarana ny fandarana dia isaorana era-po era-tsaina ireo niarany isalahy tamin'ny Bet 261 nandritra ny fikarakarana ny tournoi golf tany andakana tany. Maro dia maro ireo olona izay nisitraka ny amboara no bataina isaky ny tsokajiny na ny pro senior junior dia arabaina ianareo araka izany. Dia volako lava lalao mbola hoela tsy ho lava resaka fa ny fotoana efa kely tavela andeha apetrako amintsika tsirairay avy ny veloma mandrapiresaka indray samy omba an'Andriamanitra ry tompoko lasy tompoko vavy.